misotena ihany koa ny confédération africaine ny football sy indrindra leo amin'ny fédération internationale ny football izay nanolotra izao fitaovana sy indrindra ny fiarakodia sy ireto fanamiana ireto. Iverinay fa zava-dehibe tokoa ho an'ny fampandrosoana ny taranja baolina kitra eto Madagasikara ny fisian'izao fitaovana zao. Ary ny fandraisantsika ny lalao CAN amin'ny taona 7 ho an'ny tanora latsaky 7 taona dia iveriko fa zava-dehibe tokoa ho an'ny voninahitry Madagasikara indrindra fa ny fampiroboroboana sahady an'izay setry ny taranja baolina kitra zay eto Madagasikara. Ka tafiditra indrindra ao anatin'izay fampiroboroboana sy ny fitandrovana sahady ny voninahitrytsika malagasy ary indrindra araka nambarana teo dia mba hatafiditra ny ekipam-pirenentsika ao anatin'ny 4 voalohany ka ho afaka handray anjara amin'izay mondial zay dia iveriko fa rariny dia rariny tokoa. Ary eto izahay amin'ny anaran'ny ministera ny fanatanjahantena sy ny tanora dia miteny eto masonareo fa vonona tanteraka izahay hanovana tsy hiara-miasa amin'ny fédération. Tokony omelantsika na ianareo avy any amin'ny ligue paritra na indrindra isika atao anatin'ny fédération malagasy ny foot fa raha voaresaka tao ny hoe fiara-miasa eo amin'ny fitondram-panjakana dia ministera moa zany ny voatonona voalohany sy ny fédération dia maromaro ihany ireo resaka voalaza teo eo amin'izay tsy fidifian-kevitra. Eto dia atokisa ianareo fa voamalomaly azy ania dia efa nakatoavina teo anivon'ny gouvernement ny atao hoe fahazahoan-dalana hanafoana ny taxa sy ny droit rehetra amin'ny fahazahoana ny fiarakodia. Misy mbatamirahazy ahay eo raha resaka football resana ianay moa somary malaladalaka satria taranjam-panatanjahantena rehetra fa anisan'ny lomalaharana eran'izao tontolo izao ary eto Madagasikara ihany koa ny taranja football. Ka dia hoenala setra malomana koa izy ary indrindra dia raha ohatra ka misy liahiahinareo manoloana an'izay hoe mety hisy sembanana sembanindramana ny fiara-miasa eo fédération sy ny ministera dia manome tomponareo fa tsy hisy velively ary tsy hisy mihitsy zany fa tsy maintsy hiara-iasa mandrakariva fédération sy ny ministera ny fanatanjahantena. Ka eto dia mbola mamerina ny fisaorana sy ny fankasitrahana satria mety samy manana ny fijeriny na ianareo anivon'ny fédération ary tsy ny fédération ho an'ny football ihany fa ireo fédération hafa satria ny ministera dia miara-miasa amina fédération 430 amin'izao fotoana izao. Ary mbola tsy indriako eto fa lohalaharana amin'izany ny fédération malagasy ny football amin'ny maha sport roa ny football eran'izao tontolo izao. Ka eto moa zahay dia manome toky ianareo fa hitady ny vahaolana rehetra andinianana an'izay ataontsika hoe adalahy politika fa hijerevantsika akaika an'izay fanatanjahantena zay aka. Eto zay dia manome toky ianareo any amin'ny faritra fa ireo kianja manara-penitra izay miady miasa ankehitriny dia efa eo am-pikaroana ny vahaolana izahay mba ahafahana manohy ny asa rehetra ka ho vita tanteraka alohan'ny faran'ny taona. Tafiditra anatin'izay ka pasabazana aloha tsy vita amin'ny faran'ny taona fa mety hanomboka alohan'ny faran'ny taona. Magnaraka an'izay dia tiako ihany koa ny milaza antsika fa ahitam-pahombiazana ary indrindra ny ministera ny fanatanjahantena sy ny tanora dia miezaka hatrany ny mametraka fomba fijery vaovao amin'izay fampandrosoana ny fanatanjahantena eto Madagasikara amin'ny ankapobeny izay. Ka manoloana an'izay indrindra dia hisy fihaonana izay volan'eo mpamoravolana azy izahay eo amin'ny ministera sy ny filohan'ny fédération rehetra atoato hikarohana vahaolana izay misy sosokevitra vaovao moa izay arosin'ny ministera fa tsy maintsy fampiarahantsika izy io dia amin'izay fotoana izay ny atantsika hoe ahoana ny fomba hanakaperana azy mety fe sa tsy mety fa alao amin'izay fotoana zay zany anolazaina antsika hoe tia le sosokevitra avy amin'ny ministera hoe tena manatsara ny fanatanjahantena ankapobeny ary tsy diso anjara amin'izany ny football eto Madagasikara. Eto mpamaranana dia mbola mamerina ny fankasitrahana amintsika mpikarakara, mpikirakira ny tontolon'ny baolina kitra.